Fa eo amin'izay vaovao ny toekareny izay ihany dia ny fametrahana lalàna mazava mifehy jony sy ny harenan-dranomasina no hahafahana miaro ny harenan-dranomasina eto Madagasikara hoy ny ministry ny jony sy ny harena anaty rano Augustin Andriamananoro. Lalàna fehizoro misa roa mahakasika ny jony sy ny harena anaty rano no nolaniana ireo loholona tetsy amin'ny lapana Nosikely androany taorian'ny famelabelarana izay nentin'ny ministra tompon'andraikitra. Rado Ramananjatovy no mitondra ny andinindiny izay vaovao izay. Il a l'an à la harana fa fito ambe fous sur arrive tsip kia ocha dimapoul, ni kaske fa jan masin Madagascar, sin la l'an à la harana fa fito ambe fous sur arrive tsip kia ocha rekam dimapoul, mumba fana vozan je fifana rani resa pirenin, ifanova Madagascar amre firenin anivelan, nun vela belaren ministren tsun sinerina natran, ni ministre Augustin Andriamananour man longeloul nanjouani. Tepika maro no voaresaka amin'ny lalàna voatanisy ireo. Eo ny fanomezan-danja ny anjara andraikitra ireo mpanaramaso mijony sy ny harena anaty rano eto Madagasikara. Eo ihany koa ny fijerena sy ny fanavaozana ireo fifanarahana iraisam-pirenena ifehezana ny harenan-dranomasina eto Madagasikara. Nanditra terin'ny ministra Augustin Andriamananoro fa fianakaviana maro manodidina ny 5 tapitrisa no mivelona amin'ny sehatry ny jony eto amintsika. Ankoatr'izay, sehatra manana anjara toerana lehibe amin'ny fampivoarana ny toekarena ny jono antsika eto Madagasikara. Quand on a ma fils dans la lana fête CRT ni tatsika tozan de hoe ny casquette irana masina tiny a ifezana Madagascar na metraka zany tsika le hoe aiza le tena juridiction malagasy ary betsaka ny arena izay anatiny rano masina izay tokony hotrandrahan'ny Madagascar ho an'ny malagasy isitrahan'ny malagasy nefa ketriny a raha tsy tsika mihitsy no mametraka an'izany lalàna ary lalàna fehizoro dia sarotsarotra ihany koa ny fampiarana ny fanaraha-maso na ny hafahan'ny malagasy misitraka amin'ny zavatra izany hafahantsika ho fanotra ho an'ny toekarena malagasy miteraka arena ary nafahan'ny Madagasikara ankehitriny napitra vola vahiny maro ny sehatry ny jono. Taorian'ny fifampionana sy ny fifandresen-dahatra teo amin'ny ministra ny jono sy ny harena anaty rano ny ministra Augustin Andriamananoro sy ireo loholona androany dia lany teny amin'ity andro-panjakany ity ireo lalàna roa no velabelarin'ny ministra teny amin'ny lapa fitaratra androany.